Avivalina Chat place premier na comunidade tokasotra na fandarana tête 161 antielatsina ity manasana arana araka fandarantsika hatramin'ny farany ny tenako. Ny alohany idirantsika amin'ny sopapany azakazovaly dia atolotrano ny valondoto atsika omaly rehefa alahady mois de fitsariana tokana ny eo amin'ny combi million 450 toy izay ankony combi canotte 535 atolotrano mpitiavana biara mivalan'izay fitsariantsika omaly izay dia ny 2 36 38 akosa ny 48 zay ny valony tao amin'ny combi million 450 fa valony fitsariana tao amin'ny combi canotte 535 kosa dia ny 2 8 20 32 ary kosa ny 34 tokony amiandratsika amin'tiany itia dia ny 21 million 789 100 ariary valony fitsariana tao amin'ny powerball kosa dia ny 5 11 51 56 61 ary ny 2 tokony mahery ny 69 milliards d'ariary indray miandratsika ao anatin'ny jackpot flash raha toka 690 milliards mahery kosa ny ao amin'ny jackpot master. Bet 261 de manolotra anao bango le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny presto bet tsy fanao mividiny 2 ariary te ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra bango kikisy sy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azinao tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapisisa ariary be zao manatona reo toeram-panjara bet 261 dia tsy fony tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery so kosa dia atolotranao sy papany azakazovalytsika rapitso izay ho tanteranao chantilly prix du centre d'entraînement arahantsika amin'ny 4 latsaka folo eto an-toerana course plat izy io miray 700 metatra corde à droite ary 16 partant ny basika dia larana fahafolo etiny Pierre Charles Boudot manaraka azy 9 Stéphane Pasquier. Ny belle chance tika dia ny 16 Bouchin ny 5 Maxime Guion ary ny 1 Ruiz. Notre adversaire kosa dia ny 6 Vincent Cheminot ny 7 Eddie Ardoir ny 13 Cap. Delesé atsika moa eto dia ny 15 Troulier ny 2 Mendy Zabala ary ny 14 Vaut. Ary ny favori atsika dia ny 9 Stéphane Pasquier 10 Pierre Charles Boudot ny 12 kosa dia Théo Bachelot. Ny coup de cœur atsika moa dia ny 8 Aurélien Lemaitre. Ary ny quintette atsika kosa dia ny 10 9 8 1 ary ny 3. Raha toa moa ianao ka mbola tsy mahay le fomba filalaovana ny sportivette mihitsy dia afaka misafidy lalao maromaro ianao na afaka tambatrao ihany koa ny basket ny football toy izay ihany koa ny tennis ny coachin'izy ireo zany hoe manana coach tsirairay ireo lalao ireo ary ny coachin'izy ireo no ampifampitomboana ny totalin'izay coach izay no ampitombona amin'izay vola ilalovanao ka izay mahabola izay azonao raha toa ka manana tsy misy diso izy ireo misy koa nefa ngany plus eto amin'ny bet 261 zany hoe mety azoana hatramin'ny bonus maro be izy io raha toa ka diso ray monjany tapakilanao zay ary no fanamarinana kely fa zao kosa dia tolotranao ndrezadrezaka ny fanaovana tamin'ny coach atsika. Bonjour à tous, vous me trouvez en pleine séance de visionnage des coups de pied arrêtés de l'Éthiopie. Coups de pied arrêtés défensifs, offensifs, on va essayer de trouver des petits détails. Donc voilà, et je prends un moment pour vous parler du match qui m'interpelle aujourd'hui. Wolverhampton reçoit Liverpool. Je crois que Wolverhampton doit être 12e au classement. Liverpool est à 7 points du 4e. Donc Liverpool n'a plus le temps maintenant d'attendre et il faut qu'ils se ressaisissent. Alors ils le font bien en Champions League en ayant battu Leipzig 2 fois, mais là il faut qu'ils se ressaisissent en championnat. Donc j'ai vu que Mané était en forme, Mo Salah était en forme et je les vois gagner à Wolverhampton, même si ça va pas être facile. Voilà, donc pour corser un peu le pronostic, je dirais que les deux équipes peuvent marquer, mais Liverpool au moins ne perdra pas. À bientôt.
misy lay atao hoe gagner plus ao amin'ny sportibet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezan vola ho azonao ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny sportibet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary eto amin'ny tapany faharoantsika toka lasoko vavy teny fanatanjahantena na sportibet ny bet 261 fa tia kokoa nefa mampahafantarantsika ny tokantrano fa nisy namana ray izay tsara vitany teto amin'ny bet 261 ny lalao tamin'ny vola 2 ariary monja izy tao amin'ny bara mimoza ary dia nahazo io tikena sportibet izay nataony io pari multiple mazava ho azy nahazo 10 450 982 ariary izy avy eto amin'ny bet 261 moa dia mirabana io namana io atolotrana kosa ny sombosomby match izay azonao lalaovina mamorapitso dia Manchester ifandony amin'ny Borussia Mönchengladbach etsika makany Manchester City ny faharoa kosa dia Real Madrid ifanandrana amin'ny Atalanta Bergamo eto atsika dia makany Real Madrid rehefa nampififampimbona moa kontin'izy ireo dia mameny 2,57 ampitombona ilay Real ariary dia mahatsika 25 700 ariary toka manatsy misy izy ireo L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme 1,4/50 fa inona zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 110 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia rahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihano amin'ny bet 261 tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao l'autobet mihodina ny vitana bet 261 Sambateria sambatra izy Sambateria mahazo sambatra ery toka eto amin'ny tamany fahatelo sady farany aritsika toko lasoko vavy teny fisariana ny l'autobet izany azon-drehetra atrehana tsara moa ny fisariana ny loto toerana tsy miova ety amin'ny casino Fimaroli Antaninarenina isan'andro azonao atrehana multitirage toy izay ihany koa ny combi canal 5/35 eo ihany koa ny police de jeu izay miara-miasa akaiky amin'ny bet 261 ny valin'ny fisariana tamin'ny raiky amby folo ora dia ny 34 40 24 ary ny 50 ny valin'ny fisariana tamin'ny ray ora kosa dia ny 20 28 45 ary ny 5 ny valin'ny fisariana tamin'ny telo ora dia ny 48 34 37 ary ny 43 ary ny valin'ny fisariana tamin'ny 10 ora hariva dia ny 36 27 37 ny valin'ny fisariana combi canal 5/35 kosa dia ny 13 15 29 32 ary ny 12 dia izay ary tompo lasoko vavy no masakasiko natolotra tamin'ity ko satria moa manapetra ihany fotoanantsika ako dia tonga izay ilay fotoana izay tsy maintsy ametrahako indray veloma matra-piona amin'ny manaraka indray satria l'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme 1,4/50 fa inona zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 110 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia rahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihano amin'ny bet 261 tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao l'autobet mihodina ny vitana bet 261 Sambateria